Wampitomboana ho aminareo any riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Tsara fialofana ny mialoka ho amin'Andriamanitra. Tsara fialofana ny mialoka ao amin'Andriamanitra. Izany no misongadina mofinainantsika ny riavako ao amin'ny bokyny Salamo fa raika amby telopolo andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Tsara fialofana ny mialoka amin'Andriamanitra. Mitantara amintsika ny arovan'Andriamanitra ny Davida fa izay raha iny izy nandositra niala tamin'ny sandriny Saoly mpanjaka fa izay Saoly mpanjaka izay ny fofofofo ny tady hanimbotra ny ainy. Saoly mpanjaka ma mpanjaka azy feno ny fahefana sy ny heriny sy ny tanjany niaraka amin'ny miaramilany no indro mifofo ny ainy Davida kely zay tsy mba manana hery natanjaka kory. Azo ambara fa malemy mihitsy azy. Kanefa riavako malala, hitatsika eto fa nialoka tamin'Andriamanitra Davida tsy misy fitsoahana na fandosirana azony Davida natao fa dia indro nialoka tao amin'Andriamanitra izy. Andriamanitra no niraisin'ny Davida ho toy ny vatolampy fialofana, ho fiarovana, ho fiafenana. Nandeha niantsampy tamin'Andriamanitra i Davida rehefa mafy ny fanenjehana nahazo azy. Dia hitatsika eto fa rehefa mamaky ity mofinaina ity isika dia totazana fa tonody fifaliana sy firavoravona mihitsy ilay ranomaso sy fisentona. Tomody fifaliana ny alahelo sy tomana satria ilay Andriamanitra izay nitokiny, ilay Andriamanitra izay niantsampazany, ilay Andriamanitra izay nialofany no indro miantoka feno ny fiainany. Ravako malala ao amin'ny tompo eo amin'ny andininy fahaenina dia hitatsika eo ilay teny izay nataon'i Jesosy Kristy teny ambony hazo fijaliana izay milaza fa eo ampelatananao no atolotro ny fanahiko. Ilay kikakika manolotra ny fiainana amin'Andriamanitra ary tsy misy afa-tsy Andriamanitra. Dia indro navotan'Andriamanitra niala tany amin'ny fiainantsika Kristy rehefa nanolotra ny fiainany tamin'Andriamanitra. Ary toy izany koa ireo mpanompon'Andriamanitra izay natoky an'Andriamanitra dia narovan'Andriamanitra. Izy no miteny fa tsy misy marombaka amin'ny tanany. Ity perikopa ity dia mofinainantsika ity tafiditra tao anatin'ny perikopa tamin'ny alahady lasa teo. Alahady izay nahatsiarovantsika manokana ireo martira fa izay ny martira izay nanolotra ny tenany, nanolotra ny fiainany, ny antsampo tamin'Andriamanitra, nanao an'Andriamanitra ho toky, dia indro tsy mba verimaina ny fisasarana fa mody ao amin'Andriamanitra izy, nody fifaliana. Ka izany natonga ny rasalama martira na dia efa entina ho vonoina ho faty aza dia mbola samy teny fa hitako ny lala tsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tamiko.
Zany no ahitantsika ao amin'ny bokon'ny asan'ny apôstôly. Mitantara ny Stefana ilay martira kristianina voalohany. Izay na dia tonga ny roitra hamely azy amin'ny vato sy torabato azy aza ireo manodidina rehetra. Dia mitotazana na mirapiratra taminy kosa ny voninahitr'Andriamanitra ary izy tena ny mihitsy ary ny teny fa indro hitako ny lanitra misokatra ary ny zanak'olona miakatra sy midina eo ankavanan'Andriamanitra. Ry avako malalo ny tompo, tsy mitsambikina tamin'ny foana izay miantehitra amin'Andriamanitra fa Andriamanitra mihitsy no mipetraka eo amin'ny toerana ny fiarovana ka ho sasapoana ireo mpanenjika, ho sasapoana sy ho verimaina ireo izay mpanaratsy sy mpioko ary mpifofo ny aina tahaka ny fofon'ny Davida, Saoly ny ainy Davida. Ambara fa Andriamanitra mihitsy no miaro ny olona ka mahatavoaka azy ho mpandresy ka manatsimbadika mihitsiko aza ny ranomaso ho fifaliana, ny alahelo sy tomany ho tonga faravoravony. Ho anao koa eo anatrehan'ny toejavatra mafy zay atrehanao, eo anatrehan'ny toejavatra manahirana atrehanao, miantsampaza amin'Andriamanitra, mialofa ao amin'Andriamanitra dia ho hitanao lay tanan'Andriamanitra misakambona anao, lay tanan'Andriamanitra tsy mamela anao irery. Matokian'Andriamanitra fa izy miambina ny fananao. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry avoko. Andriamanitro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay ianao, lay Andriamanitra fiarovana, bateria fiarovana, lay vatolampy itokisanay, lay tsy mba mihetsika, tsy miozongozona, lay azo iantehera. Misaotra anao izay tompo fa tsara fialofana izahay miaroka aminao. Atsiarovanay an'ilay Jesosy Kristy tompo izay tonga mpamonjy izao tontolo izao kanefa ihany koa tonga mitondra ho anay ny famonjena mahagaga. Ankehitriny eo anatrehan'ny toejavatra samihafa izay lalovan'ny mpanomponao, eo anatrehan'ny zava-manahirana ny fiangonanao, eo anatrehan'ny ady sarotra izay atrehan'ny voantsonao rehetra, dia miantoraka aminao izahay ilay mpamonjy tsy mba mandao. Fa amin'ny fotoana tahaka izao koa dia mahatsiaro indrindra ny sinoda lehibe ny FJKM izahay izay anomboka rampitso alarobia 14 Aogositra. Ianao no mahatanteraka izany ary sitraponao no arahanay koa dia vangio amin'ny indra fonao. Atanteraka sy alavorary ianao taio ny fandrarahana rehetra. Mivavaka manokana izay ho an'ireo mpandraharah rehetra mikarakara sy mikirakira manomana. Mivavaka manokana ho an'ny mpandray vahiny amin'ny fotodrafitrasa sy amin'ny infrastruktura samihafa izay andraisana ny sinoda lehibe. Matoky ny fomba anao izahay ry Andriamanitro ary apetrakay feno ampelatananao ny fahalavorarin'ny fotoana rehetra. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no anaovanay sy angatahnay izany vavaka izany. Amen.